Satgas Titan Taragas. Atolotry ny Aceem Radio anareo izao. Loka farany. Tantara Komada. Tantara indray miseho, nosoratan'i Rado Luc Pasco. Hovelomin'i Sylvia Randrianatoandro sy i Nanja. Miaraka amin'i Ralala, Nofy ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Or soazy ah! Soazy ah! Aiza ndray ary kala dala iny? Soazy ah! Ahoana izay ramose Tsinjo? Azafady fa mbola tary amin'ny farany ambany aho. Ah, miantso anao ity aho ohatry ny miantso inona ah? Efa vitanao ve izao ny zavatra nampanaoviko anao? Le inona moa izany izao le anontanianao? Zany famalin'ikala kely ity! Sao dia heverinao fa tahaka anao ary aho? Mpiasa ange ianao e! Mitonilo hoe ianao ramose Tsinjo a! Tsinjovy ny fahasalamana sy ny tosi-drà. Ka tsy mety amiko mihitsy izany fomba famalinao izany. Sao dia adinonao ara fa mpiasako ianao no ato. Raha tsy efa ela ianao no niasa tato sy noho ianao hoe mahatoky dia efa voaroaka ianao ohatr'izay a! Ka zao ange ramose e! Nasainao netsena aho, nasainao nandamina ny efitrano fandraisam-bahiny aho, nasainao nividy crédit aho, inona aloha ny crédit anao? Nasainao nanadio ny trano fidiovana ihany koa aho. Aa, mandehana mihitsy aloha ianao mandeha ka! Mahasorena ahy na ny mihaino anao aza. Eny ary tompoko. Esy aho e ramose e! Raha tsy ny karama be nomenao ahy sy ny alaheloko anao dia efa ela koa any lasa. Tsy tsikariny akory hoe mitsetsitra azy fotsiny ireny namany maka aty ireny. Soazy a! Soazy! Izay indray nenao. Ahoana ramose? Efa voalaminao ve ilay efitra akaikin'ny fandraisam-bahiny ao? Edrezy efa vita! Efa zatra hoe isaky ny sabotsy dia alamina tsara ianao satria ho avy eo indray ny mpitsetsitra. Dray, ilay mpiara-miloka mantsy e! Zay indray kala ratsy ity a! Azafady re ramose fa lasalasa ilay vavako a! Sady tsy mpitsetsitra izany ireny no tsy moloka koa izay fa mba miala voly. Ka mametsifetsy anao ange izy ireny ramose e! Mangina hoa ianao a! Aza mba ny namako no haratsiana ohatran'izany a! Huh! Mandehana aloha vidio ireto zava-pisotro ireto. Hum, iny ny vola sy ny lisitra. Aza ela any a! Mitondrà amin'ny matavy e! Io indray be saina. Maninona? Isaky ny mahita aty ivelany aty dia izany foana. Za nga etsena? Mba sangisangy zany ry soaso f'aza dia kizitina a! Sao dia efa mba mitady ho tafa koa ary njy ity dia mikizitina. Tsy azoko. Fa tafahoana ry Bessa? Fa nga tsy nareo sy ramose Tsinjo irery ny ao amin'io trano be io ka a! Mbola misy an'i bar gardien ao ka! Dia mbola misy an'i Solo mpanao zaridaina ihany koa. Ka i Bary atsy amin'ny tranon'ny mpiambina. Dia i Solo mody any aminy. Dia inona anefa no mahatafa amin'izany fa tsy azoko e! Ka nareo mitsam marery ny ao. Tsy ho farany ve? Ratsy saina be koa be izany e! Be saina mihitsy. Hum, za tsy tia azy moa izy koa ve ho tia ahy? Izay olona mpiasa trano? Iza no mahita an'izay ataonareo aoko? Hum, ndeha andeha fa lany andro eto fotsiny, sendra an'izay be saina. Inona ary ity tsy mahazaka ity? Mba sangisangy fotsiny akia iny a! Esory kely ity tanana a! Esory! Inona ary ity? Hay! Ohoka! Aza aolana ny tanako fa inona ary ity? Ao fa avelako ndry e! Hay! Hay! Maharary mihitsy ny tanako ve rangahy? Tena tsy miova mihitsy ireo zany ry Soazy a! Fa elah kosa ange manao resaka mandreraka be e! Elah ve mba tena namako dia izany no ao an-tsain'lah? Azafady ary e! Ao fa tsy hiteny an'izany intsony ary an! Hum! Ty ilay vola nindramin'lah. Kay tokoa moa nindrana an'ity? Misaotra akia a! Mety ve raha amin'ny herinandro no averiko? Tsy maninona ka! Fa avereno fotsiny fa mba hanampiana ny hafa indray. Za kosa mbola tsy namitaka an-dry e! Ka zany indrindra no mahatonga mampindrana vola an'lah foana ko! Raha vao mibolila eo dia tapaka ny rano a! Merci kia amle fahatokisana azo azy a! Fa le sangisangy teo aho tsy tiako a! Aza ratsy saina! Tafita ny hafatra e! Dia azafady indrindra. Mpinamana foana moa tsika ô! Tsy miova ka! Ty ny sambosan-dry ary e! Fa angaha tsy misy mason-karena izy io no omena fotsiny e? Tsy taitry ndry e! Iny ve mba azoko omena ndry dia maninona? Misaotra ary e! Haa! Tsara izany an! Oadray! Tsika angaha manao zavatra ratsy izany e! Hita hoa! Ny numéro an'lah moa mbola tsy miova? Mbola iny foana ka. Azo antsoina foana iny na andro na alina. Ah, zay ary aloha fa aleo hody amin'izay fa sao dia maneno eo indray raha kizitina. Ty aloha ataovy sambosa kely dia ataovy tsara foana. Siry e! Ao ve ramose? Ao izy ka! Efa miandry anareo izy. Mademoiselle Fanja angaha efa tonga ao sa? Fa angaha nareo tsy niaraka? Aa, tsy niaraka izay ka! Samy manana ny tranony, samy manana ny fiainany. Ataoko dia mpivady mihitsy ange nareo reto e! Soa azy ity koa manao izay mampiomehy ahy eto an! Mpivady ahoana koa? Ah, hay ve lahy efa ato e! Mandrosoa aty e! Zay koa kiala soazy dia tsy mampandroso an'ilay olona akory. Za no nampiresaka azy teto fa tsy zany ka! Nanontany azy aho hoe mbola tsy tonga ve Fanja? Mbola tsy tonga izy fa tonga dia midira aty e! Ha! Ka efa misy zavatra mijoro ato! Iny eny Nenilahy fa tonga. Ah! Manahoana daholo? Manahoana Tsinjo? Manahoana ry? Tsinjo ihany moa ny olona ko. Eh, fa niarahaba kosa aho teo e. Le ty koa letsy be fialonana tsy. Ary Naina angaha tsy ho avy eo e? Tsy ho avy eo iny e. Efa niantso ahy teo nedala. Misy asa maika ataony hono. Hum, inona koa ny asa eo? Samy manana ny asa maikany io an. Tsy azoko. Fa misy inona e? Reto koa rangahy tia akinafinafina tsy. Tena taraiky marina lah a! I Naina ange efa manambady e! Aiza koa e! Oviana lery iny natao raharaha? Tena tsy naheno mihitsy ah! Eny e! Tsy tena vady moa izany fa kivadivady e! Le ompiompiana kely ao an-trano ao e! Kay ve e! Dia iza ilay vehivavy tsara vintana? Humm, any izy any. Tsy fantatro loatra ny anarany fa humm, sady taviny ny volony. Sady endriny no molony. Ngeza izany ry Tsinjo a! Resiny elah tamin'iny. Azoko sary an-tsaina. Ndao rangahy hanomboka amin'izay fa tsy. Zany effort angamba ela be e. Io fa nijery ihany koa ilay ray. Hum. Raha miseho kely amin'izany ampiresahan-dry zareo ihany. Ary nareo variana fotsiny a! Zany ary Ramily e! Tsy miady am-pesoko ireny e! Aiza! Io ve? Fa mipasy karatra Anareo nge zao e, anareo alefa ao e. Tena foana koa ty mahavarimbary. Kay izao ny atao. Io koa ilay indrisy fa mody Ah, tandremo a, tandremo a, sao dia tsisy io a. Andriakiako ô, ary inona izany? Tady ho fetsy a. Karatra. Izy amin'io no tsy mijanona miresaka mihitsy. Feno karatra izany io akanjony io. Zany ary e. Tena namana mpamadika mihitsy ireto. Ty koa moa amin'io bonaika be tsy mahalala n'inon'inona akory. Izy koa ange be loha loatra e. Tsy mety Alefa ao, alefa ao, alefa ao, alefa ao. Apetrao aloha izy. Izao aza mbola madinidinika fa iza no mahita an'izay teti-bon'ireo any. Zany ary e! Io fa naharesy ry kiala Fanja. Io aro hafa azon'i Fanja. Ialahy lesy tsy mahay manindry e! Tssy! Nareo kosa angamba ray complice ka. Aiza kosa letsy fa tsy. Hum! Io indray ry ndresy fa tsy mahazaka resy a! Taiza koa no nisy complice teo e? Ah, sady be fialonana be. Hita rangahy tsy. Hum! Dia manao vazaha mody miady fotsiny. Hum! Andraso aloha a! Misy hevitra hitako ity. Dia ahoana e? Ho tohizana sa aoka izay? Tohizo rangahy fa tsy sendra an'izay olona tsy mahataty resy tsy. Efa zatra mahazo foana mantsy isaky ny milalao izao. Efa mazaka izay e! Tsy. Azafady ramose. Ahoana? Ataoko ahoana le sakafonareo ao? Eto atiako. Tahaky ny tsy mety ange ramose e! Fa ahoana koa no tsy hety e? Latabatra malalaka be io. Eto aty fa tsy maninona io e! Sady mba miato kely koa ny lalao fa miakatra be ny maripana a! Tsy aza sy tsy tonina rangahy fa tsy. Nareo ange ra tsy mahazaka rehefa tena atao e! Taiza mbola nisy an'izany e? Efa nisy rangahy fa adinon'lah angamba e! Reto ary tompoko. Aleo eo fa ho amboarinay soavy a! Misaotra. Eny ary e! Mazotoa homana daholo ary tompoko. Misaotra. Tsy nandaitra ny tetika tamin'iny. Ho tohizana ve sa hirava amin'izay e? Dray dray dray, tsisy miala eo ah! Zay ve resy foana de. Tairo e, tairo ary e! Fa aleo aloha zaho any amin'ny WC vetivety fa ohatran'ny marary be izany kiboko izany a! Ahoana? Atao ve le tetika e? Dia ahoana nefa Naina tsy eoko? Naina tsy olana fa ataontsika joker iny e! Fa ampitsobohana an'i Lery aloha no atao. Sûr tsara nefa? Very tsika raha vao tsy azo antoka tsara. Tsy taitry ndry hoa, maty paika tsara daholo ny zavatra rehetra. Tsy maintsy azontsika daholo izay ato. Hum, io ary le fanahiko. Mikotrika zavatra hafahafa mihitsy reto. Inona anefa? Fomba avy aiza indray moa ity mihaino resaka ity ry Tsoazy a? Ramose, ka, ka, ka misy. Lasa mandeha any. Tsy mahalala fomba. Fa misy inona ry Tsinjo? Inona ary ity mampiakatrakatra be anareo ity e? Sendra an'izay mpiasa tsy mahalala fomba tsy. Fa tsy mahalala fomba ahoana akory Tsinjo a! Ankizy manaja olona tsara io. Tsy hitanareo ny nataony teo ko. Fa inona no nataony teo nampikizitina be an'lah ohatran'izao e? An? Tratrako nihaino resaka izy teo ko. An? An? Ah! Shh! Lozan'le adala be ity. Homana amin'izay izao ireo. Ahy kosa ndry tsy azo antoka. Hum! Raha zany natao an'izany tonga dia roahako any. Hitako! Lasa mankany amin'ny efitranon'i Kalanina any. Ianao mijajirika ohatran'ny labozia eo. Hum! Tsy menatry ny hamosavy anie ny olona toy ireny e! Alefaso fa tsy azo antoka. Eny e! Ianao ihany moa no tompon'ny fanapahan-kevitra amin'izany. Humm ndao hilalao fa tsy tsinjo koa ve moa sa handroaka an'iny. Tsy mahavita n'inon'inona io raha vao tsy misy mpanampy. Raha tsy misy an'i Soa azy. Mba ahitany kosa fa tsy. Ko raha tsy vendrana ako hiantehitra amin'ny mpanampy. Hita ho ary tsinjo. Ty ndresy ty koa mba mantamanta vava a! Tsa! Tao ary loka e! Tairo ary ko! Alefako mody 2 andro soa azy dia ho hitantsika eo. Ndao ary e! Tss! Kay moa ialahy manana machine à laver sy fatana elektrika ko! Fer électrique, manana frigo. Hein, enao koa zany. Mila vaniny be tsy. Alefaso le karatra fa tsy. F'inona zany no tena tian'lah atao e? Hein? Zao ary no tena défi e! Alefaso aloha ny toron'ny tsinjo e! Iny ary ny taim-bato e! Hein! Dia inona ary le défi? Zao ary. Elah ve mahavita mijanona ray andro sy ray alina any ivelan'ny tranon'lah? Ahoana e? Io fa tsy sahy le ty. Tsy vitan'lah zany e! Aleo adaboka any. Aza miditra amin'izany kanjo ry Tsinjo a! Resaka adala rehetra io koa ko ilokana. Ohatrinona ara ny loka e? Ray hetsy e! Tssy, be loatra kosa e! Matahotra ny ho resy angaha? Fa ohatrinona ary e? 50. Te hividy ny lohany nefa matahotra ny masony. Taro ary e! Sy aza miditra amin'izany hoa ianao! Aleo handeha fa ho hitantsika eo e! Ary aleo ajanona aloha ny androany ary fa manjary tsy misy andoavan'lah an'le 50. Ndao ariko! Za mbola te hijanona eto ry Tsinjo a! Mahazo mijanona a? Mijanona e! Afaka matory mihitsy aza ndry raha tian-dry. Aa, tsy hatory aty izany aho fa mba misy zavatra ataoko raha alina. Aleo aho hiala fa tahaka ny tahan-jiro eto a! Velominareo roa. Aza adinoina ilay lokantsika teo ry Tsinjo a! Sa tsy sahy indray ve lahy? Tsy misy mitsoka milaza any eto e! Ok ok! Velominareo roa. Soava maro dia soava dira sendra kalasy e! Raha za ianao tsy miloka amin'izany. Resy eo ianao dia very vola eo, marina e! Tsy misy very vola izany eo fa aza matahotra ndry e! Fa ity soazy soazy ity hoa mampieritreritra ahy e! Tsy azo atokisana mihitsy ny olona manao an'io. Mety alefako any ihany angamba io ry Fanja. Nefa diniho ihany aloha, aza maimaika sao hanenenana. Efa nandreraka be ahy mihitsy izy tao ho ao a! Ohatran'ny heveriny mitovy aminy mihitsy aho. Hum. Dia iza no hiandry ny tranonao raha hanao an'izany loka izany ianao? Loka inona? Ilay lokanareo sy Ndresy teo ko! Izany ange no nitenenako hoe aza miditra amin'izany e! Nefa sh! Mandreraka be koa aloha ilay taim-bavany e! Aleo atao any rangaha fa tsy. Indray andro koa ve dia tsy ho vita? Na herinandro koa aza moa maninona? Aiza koa e! Ao ary fa ampiako ianao e! Misaotra mialoha. Zao ary e! Aleo ianao miandry ny tranoko ato. Hum? Antso! Ahoana koa izany? Ahoana no hijanonako irery ato? Ao moa e! Bar gardien nge ao e! Hidio tsara fotsiny ny trano. Eny ary e! Fitiavana anao no anekeko an'izao a! Ndry! Kay ve ndry mba tia ahy ihany e? Hum! Nenao loka ihany no tianao ko. Ao ary fa lokako farany io e! Vita io dia tsy hanao intsony aho. Hitako. Fa tena tia ahy tokoa ve aloha ndry e? Za koa mantsy tia an-dry. Andao aloha za atero fa aleo ataontsika resaka manaraka izany ka. Rehefa le matory aty aho, sa ahoana hoy elah? Mahazo manantena aho izany an! Eny ho'a fa ndao aloha aho hoa atero. Soazy a! Dry, fa toa mangoron'entana ity ianao? Fa ho aiza? Ka efa fantatro ny tianao hataoko. Aleoko tonga dia miomana. Fa angaha ianao mbola nihaino resaka tao ihany e? Ko resaka natao ho henoko mihitsy moko. Nareo miteny mafy be ireny ve tsy ho henoko? Ko raha tsy mitsetsina tain'omby ny sofiko no tsy haheno an'ireny. Ka tsy rariny kosa ary ve ny fanapahan-kevitro e? Hein? Olona mihaino resaka izany ve ho azo itokisana? Ka noho ny toetran'ny namanao ihany no nanaovako an'izany ka! Za indray ianao! Hitanao fa mbola tohizanao ihany ny toetra ratsinao. Mbola manaratsy ny namako ihany ianao. Dia saromanao amin'ny toetrany ny tsy mety ataonao. Eny ary e. Tsy manina fa aleo aho hody raha izay no hitanao fa mety. Izao ary e. Omeko herinandro handinihana sy hovana ianao. Dia ho hita eo. Dia ianao koa mandiniha. Mba mailo fa tsy izay eritreretinao fa manaratsy anao ny fahavalonao hamotika anao akory fa ny olona manao lango malefaka sy mandokandoka anao. Mety amiko ilay herinandro ka. Mba manao krismasy miaraka amin-dry Neny koa amin'izay. Hay moa misy an'izany e! Hadinonao mbamin'ny fetin'ny krismasy ve ramose? Za koa nge tsy dia manam-potoana amin'izany e! Le fivavahana mihitsy koa no tsy dia mahaliana loatra e! Za anefa tsy mba kivy mampatsiahy anao fa ilaina ny mivavaka. Tadidio tsara izay teniko izay. Eny ary e! Misaotra. Aleo rahampitso ianao vao mandeha fa efa alina be izao sady vao hanao ny karamanao aho. Tafandria mandry soa azy. Tafandria mandry ianao ramose Tsinjo. Ohatran'ny mampalahelo ahy indray ity izy. Izy nefa tsy mety mihaino ahy sady tsy mino izay lazaiko. Inona re no ataoko e? Tadidiko foana ny hafatry ny mamany hoe mba jerijereo io zanako io fa tsotra loatra. Mba torotoroy hevitra. Nefa ity izy mafy loha be tsy mba mety mihaino mihitsy. Sady hitako malahelo ihany ange izy handroaka ahy e. Fa entin'ilay ambo-po dia ah. Resaka ve no tantaraina, olon-dehibe samy manan-tsaina, nefa ny zavatra fantatray, ity fitiavana ity mampiverina aina re. Dry, ary inona ity ataonao? Mba mandamina ohatran'ny isan'andro aho. Ny entana ambony ambany be izao ve dia. Fa angaha ity ianao tsy hody indraika? Hody aho ka! Fa mba mandamina kely aloha. Iza no nanao an'ireto eo? Sa tsy mahazo mikitikitika ato intsony koa? Angaha moa hoe tsy hoe ange amin'ny. Izay ange ho ahy e! Ah, aiza nataoko ireto boky be ireto aloha e? Aleo ery amin'ny fitoerany ery e! Amin'ireo étagère ireo. Ary ireto taratasy be ireto? Oay! Taratasy saro-pady dia saro-pady ireto! Taratasin'ny orinasa, trano, ny tany. Fa ahoana koa ary izany? Hum, tandremo ramose a! Ka nijereko teto ireto tamin'izaho niandry an-dry zareo any koa dia adinoko ny namerina azy. Ato anatin'ity valopy lehibe ity ireny no mipetraka. Very daholo ny fananako raha misy mangalatra ity. Tokony tsy noteneninao ahy izao izany. Maninona moa? Ko za zao ndroahanao nefa mahafantatra ny secret anao ko. Ianao ve moa dia hangalatra an'io e? F'angaha, f'angaha moa za nandroaka an'i Soazy e? Ianao angaha hahita an'izay fiovako any? Ah, efa vita koa ny sakafo marainanao. F'angaha ianao efa nihinana? Mbola tsy nihinana aho ka. Ndao hiara-hihinana izany ko. Hum, niova izany ny fomba? Fa ahoana? Ka hatrizay ianao tany amin'ny efitranonao foana no misakafo marainako. Izao lasa hoe hiara-misakafo. Hay e, mba miovaova koa indraindray ko. Eny ary e, handamina kely an'ireto aho dia ho avy. Atokano eo ny valopy be misy taratasy saro-pady iny fa ampirimiko iny avy eo an. Ity misy soratra hoe saro-pady ity ve? Ie, iny. Zay fa aza ela a. Tantarako mara. Yo! Mandra-pihaona tongava soa raha hanaraka an'iny any lavitra any e! Efa vonona ramose a! Sao dia hisava ny entako ianao? Tsy azoko. Hisava ny entanao ahoana moa? Ka fomban'ny mpampiasa no misava entana ohatr'izao rehefa handeha ny mpiasany ko. Rariny koa anefa aloha izany e! Kay ve e! Zany koa ve ry Soazy dia mila atao a! Tsika angaha teto nisy zavatra natahorana tamin'ny zavatra ohatran'izany? Za ange matoky anao e! Fa le. Fa le nihaino resaka? Eny e, efa fantatro. Nefa ny amin'iny moa tsy mety mino ahy mihitsy ianao dia izao no niafarany. Na izany na tsy izany, tsy mitana alahelo aminao aho na dia nanome tsiny aza. Fa mbola averiko foana hoe mitandrema ianao amin'ireny namanao ireny. Eny e! Ndao fa ateriko ianao. Sao dia manahirana anao izany? Aa, tsy maninona ka. Ny fiara io misy ko. Eny ary. Misaotra. Makanesa aty aloha aty ka lasa ohatry ny hoe soferanao aho. Hay e, eny ary e. Zay aho vao nandeha tamin'ity fiara ity hatrizay niainako. Zany ve? Ie. Mba mandainga koa ry Soazy. Efa ho dimy taona ve izay no nahazoana an'ity dia tsy mbola nandeha tamin'ity ianao? Nefa dia izany no marina. Ny tena marina, mbola tsy nentinao tamin'ny fiaranao mihitsy hatrizay nahafatin'ny ray aman-dreninao. Ary tamin'izany ary a, tamintsika ankizy, ianao no nitondra tamin'ny fiara. Dia izay. Zay vao tadidiko. Le tsika nangalatra nitondra fiara ve? Ie. Hoy ianao hoe ndao handeha tomobile. Dia nanaraka tokoa za tamin'izay. Dia saika nidofotra tsika. Mamanao tamin'iny tena tezitra. Dada nihomehy fa Neny naneno be. Neny koa tezitra tamiko. Tonga dia nisintoniny nankany an'efitranony, tsy navelany nivoaka. Kay tokoa moa efa nisy an'izany e! Ah, ie. Saingy efa taloha izany e. Tamin'ny mbola teo ny ray aman-dreninao sy mbola niasa tao Neny. Talohan'ny lozam-piarakodia nahazo an-dry zareo izay nahafaty ny ray aman-dreninao ary nampalemy an'i Neny. Tonga ianao? Ie, misaotra anao. Dia inona izany no teneninao amin'i Neninao? Tsy azoko. Noteneniko azy ahoana moa? Hoteneninao ve hoe nahatoko ianao? Fa inona izany no tokony holazaiko azy? Ao fa hitako ny tenenina azy e. Velomy Ramose Tsinjo, misaotra nanatitra. Velomy Soazy. Ohatry toa nofihininy aho dia lasa izy. Aleo aloha hametraka entana fa misy zavatra manindry mandry ahy mihitsy ka. Tsy maintsy hiresaka amin'i Bessa fa sao dia hitranga izay hitranga vao ho loza. Dia izay ilay izy ry Bessa a! Asa hoe inona ny azontsika atao hanampiana azy? Inona mampikoropaka an-dry e? Vita ny loko an'i Demody izy ko! Na iray tapitrisa aza ve ny lokany dia hisy dikany aminy akory? Tsy le vola loka anie ny olana fa le zavatra konokononin'ny namany e! Fa inona anefa le konokononiny e? An? Tsy haiko tsara fa fantatro fotsiny hoe tsy le vola loka loatra fa misy zavatra ao ary zavatra tena goavana. Ein, dia inona ary izany le hanampiana an-dry? Izany mihitsy izao no ilako olona be saina ohatran'lako. Ao moa mba ampio ahy e! Ah! Zao ary aloha ny atao e. Raha tsinjo izany aloha no araha-maso ahafantarana an'ilay namanao satria tsy mbola hitako izy. Ie, sady za tsy manana ny sariny. Manana ankizy ve aloha lery e? Tsy haiko, mbola tsy hitako nentiny tao aloha e. Fa le Fanja anisan'le hamadika azy no mitady hevitra hidirana aminy. Aleo ary hitady bandy ah! Fa zao an! Ndry aloha izany no mivarotra eto. Tsy maninona mihitsy ka! Za koa nge tsy dia misy atao e! Tandremo fotsiny sao dia olona tsy mahataham-bava le hanampy an'lah any e! Tsy taitry ndry fa ekipa milay be izany e! Hitan-dry ireo mpivarotra manodidina ireo? Tonga dia PKM daholo! Tsy misy mody maina izany ireo amin'ny hariva! Mifanampy be ireo! Vao miteny ry hoe vonjeo kely aho aloha dia efa misy mamonjy. Zany an! Ireny vola nindramiko an-dry ireny ange ka namonjeko an-dry zalahy ireo e. Koa tsy mba miteny amin'izany mihitsy ialahy? Ka tsy mety ko. Za mimindrana dia za miantoka. Hein? Zay aloha fa aleo aloha hihetsika kely sao dia taraiky eo Monsieur Tsinjo e. Raha vao misy olana dia ireo mpivarotra kely manodidina ireo antsoina. Andraso fa teneniko zareo. Tena misaotra be sa. Tsy misy isaoran-dry izany e. Izay no ilana ny la famille. Tena azonao antoka tsara fa handaitra ny tetika rehetra nolazainao teo Ndresy a! Tsy taitra ndry chérie fa mandaitra io a! Matokia fotsiny. Ohatran'ny mitovy amin'ny varo-tena mihitsy aza izany izao andeha hatory any raha alina. Efifio kely eo aloha e! Zany an! Farafahakeliny an! Azontsika ny fiara sy ny tanànany eo rehefa kelikely. Fa le taratasin'ny trano sy ny orinasa sy ny volabeny eo sy ny kaonty koa mbola kandrakandranina. Ataovy fotsiny izay maximum vitan-dry e! Eny ary ko! Fa amin'ny fomba ahoana koa no ahazoana ny tranony sy ny orinasany anefa e? Misy mpitsara namana any mety azo resahana e! Ataovy fotsiny izay ampanaoviko an-dry dia any ambiny. Manaova metimety tsara. Ok. Ataovy izay haharesy lahatra azy amin'ny hatorian-dry ao rehefa tsy eo izy. Iny indray efa sûr ka, izy mihitsy no miangavy. Tsara ve le lasopy aloha e? Hum, tsara fa lafo be ko. Koa aty mba azo antoka fa tsisy mpahenoko. Sady hahalany firy amin'ny vola mbola ho azo rehefa avy eo koa nefa e! Hum, andao amin'izay ary handeha fa mbola hanao volo aho e. Izay mihitsy e. Manaova amin'ilay tsara e. Taitairo ny trondro hihinana. Vanja, fa nga moa. Aa, tsy misy karatra androany ka. Za fotsiny no mba te hakaty amin'lah. Hay ve e. Mahazo mandroso ve aloha aho e? Ie, mandrosoa moko. Ohatray e, aza mihavavy e. Mandrosoa aty. Aa, mahafinaritra. Mipetrapetra ary Vanja. Mipetrapetraha fa aza mihafahafa e! Olona efa ho tompon-trano ve dia mihafahafa ohatran'io? Aa, eny amin'izay ipetrahan'lah no ipetrahako. Zany an! Avia ary e! Aa, dia ahoana amin'izay ilay resak'elah farany iny? Hoe ahoana moa? Tsy haiko! Ay! Tia avy eo any ry. Ie. Afa-po ô? Afa-po tsara. Za koa tia an-dry. Atory aty amin'izay ah. Draiss. Tian'lah? Misaotra an'izany aiza indray kia. Aleo fa karakaraiko ny sakafontsika. Inona ny laokanao ao izao? Mbola tsy misy n'inon'inona ao izao. Sao dia hiaraka hiantsena isika rehefa avy eo e? Ie, mety be mihitsy izay. Fa hanao inona ialahy izao aloha e? Handamina kely atsy amin'ny biraoko atsy aho aloha vetivety dia mandeha tsika. Afaka mijery télé etsy aloha ndry. Aha, hamonjy trano fivoahana kely aho aloha fa ohatran'ny poritra izany ka. Eny ary e! Ary andraso aloha. Io fa mandamina birao tokoa hum! Ary inona iny valopy be iny? Hidiny mafy mihitsy izy izany. Andraso e! Inona izany soratra izany? Saro-pady? Iny izany ilay nolazain'i Ndresy. Mazava. Aleo amin'izay hiverina ary ka. Nangina irery tato izay ndry? Hay, vetivety izay koa ve dia. F'angaha vita sahady ny zavatra nataon'lah tao? Ie, vita. Ndao ary hiantsena amin'izay e! Ndao ary e! Dia izay aloha ny zava-nisy. Avy niantsena ry zareo dia nody. Dia hatreto aloha izany ny message-n'ilay namana miandry eo milaza fa tsy misy n'inon'inona. Dia miandry ao izany izy izao? Koa tsy mijaly kely eo ve? Bandy efa mpiady izany ka! Misy fiara mijanona eo ampita eo dia mifandamina tamin'ny mpiandry fiara sy ny tompon'ny fiara izy. Hay! Dia afaka mijanona ao. Tokony homena karama kosa izy raha izany. Ny ahy indray tsy misy an'izany ry Soazy a! Manana olana izy a, dia miantso anay. Dia manana olana indray izahay dia miantso azy. Tsy vola foana ange ny fiainana e! Marina aloha izany e! Sady izay mifampatoky be a! Nen'ilay zalahy izay izao a, niditra hopitaly ny bôfiny fa nidarohan'ny baininy. Tonga dia nirohotra tany daholo na lahy na vavy. Nifandimbindimby avy eo, vavy iray sy lahy iray. Satria koa le fivelomana tsy azo avela e! Ny sasany manohy an'le asa kely any. Zany an! Tena miray hina nareo zany. Tonga dia manao tsipaipaika daholo hatramin'ny mpiara-mivarotra. Tonga dia vita le fitsaboana. Efa mandehandeha ihany ramatoa. Fa nampime beko. Inona le ty? Saika niditra hopitaly le rangahy vadiny. Fa naninona? Fa nga nidarohanareo tao? Efa saika zany a! Fa ahoana? Tezitra daholo ny ekipa dia tonga tany e! Eritreretin-dry tsara hoe bandy akama bokobokona kely ireny. Mbola miampy an-dry kala basy vava mpivarotra ireo. Ohatry loza! Safotry lery hoa! Andriakiako ianao o! Sady nanao am-pataloha. Fay tsara zay. Fay e! Sady afaka toaka mihitsy. Satria vao nahatsiaro saina dia naheno taim-bava sy fandrahonana. Hoy ilay akama ngeza be indrindra izay taminay hoe, Raha mbola hitanay misotro eo ianao na manakaikikaiky bara na hitanay hoe manana eritreritra hisotro dia hividiananay toaka be da be. Dia rarahanay toaka daholo izay azo ampidirina toaka aminao. Andriakako ô! Loza koa izany ry Beza. Manara-maso ny fihetsika eo daholo ireo ankizy manodidina anao ireo. Dia ahoana hoy ilay rangahy? Navoakany hatramin'ny toaka nafeniny tany ho any. Ndry nga ahoana? Mbola nisy tavoahangy telo tamin'ny toerana telo samy hafa. Mba mampiresaka koa ity Beza ity. Tena mba resaka razoky izany e! Izany eo ihany fa sao dia efa tokony hody tsika e! Ity tokoa aloha ny volan'i Lavatsy. Fangalany daholo le sambosa le ty e! Ie! Fa ahoana? Tahak'izay zany no natao betsabetsaka ko! Za harivariva vao tena mahalafo. Ary ndry mahay mivarotra be a! Tena tokony miara-miasa tsika sy ndry na miara-mipetraka fa ohatran'ny mifanambina. Izy! Dia ahoana aloha ny tohian'ny tantara e? Miverina eny aho rahampitso rehefa avy manatitra entana ety. Dia ndry izany no mivarotra eto ihany. Ndry tsinona tsy mahazo mipopotra eny. Dia ho hita eo e! Tantarako Mada. Vao maraina. Eto aloha elah zany mandrapahy e. Tsy mbola misy olona mivezivezy mihitsy aloha hatreto. Ary maninona moa raha manatona eny akaiky eny aho? Mody ho entiko ireto voanjo ireto. Zay. Eto aho maheno sy mahita tsara. Oay! Reny eny. Reny eny fa mivoaka. Ramose Tsinjo sy le Ramose Tarety. Iny koa kay le madama kely. Raikitra zany an! Firy andro moa no tena nandraiketantsika an'ilay fanamby e? Efatr'andro f'elah koa ve manany ihany e? 5000 ariary isan'andro izany. Tairo e! Angaha tsy hisava e! Io a! Vola 2000 ariary sy finday no aty amiko araka ny fanarahana. Le ty koa letsy! Io zany ry vavolombelona ry Fanja a! Eny e! Fa tandremo kosa ianao tsy mandoa raha resy eo a! Ny bandy tsy mifendro amin'izany e! Tssy! Sady azo nitoriana koa ange amin'iny taratasy vita iny e! Zay ry Fanja a! Aza adinoina daholo ireny hafatrafatra rehetra ireny. Ianao irery izany no ao fa Soazy lasa nody. Zany a! Tsy azo antoka ho ahy iny. Zay va lasa ary a! Tandremo sao ampidirin-dry an-tsokosoko ao izy a! Aleo ary za no mandeha aloha rehefa tsy mahatoky ialahy a! Tairo miara-mandeha e! Oay letia e! Fa kay reto niaraka tao? Tsy ndao handeha fa tsy. De aiza zany lahy zao? Atao lahy inona anefa e? Le tiako letsy ohatry ny olona tezitra. Vacances aho zao de manao ze tiako a! Zarako aza misy an'izao hanaovako an'ze tiako. Zay zany ko! Mazotoa! Samia tonga am'ze iriny e! Mahazakà resy a! Ary aleo mihodina kely aty dia miverina any amin'i Fanja. Eo le samba se, eo le samba se, eo le samba se, eo le samba sa matsiro e. Manao an soazy? Oay! Ramose, manao ahoana Ramose? Mandeha ny tsena? Mandehandeha eo e! Tonga dia nahita asa kosa ianao ko. Nga hita fa mba mikarataka kely e! Fa nga tsy miasa ianao androany? Tsy miasa fa mba maka aina kely e! Dia mba mandeha aty an-tsena. Ah, tsara kosa izany ko! Mitondrà ny matavy ary. 200 madama ny sambosa a! Atao daholo ity? Ity ary e! Misaotra tompoko dia mihinana finaritra ô! Efa mahay mivarotra be mihitsy kay Soazy ity a! Aiza no hoe mahay fa mba ezakezahana eo e! Afaka miara-mivarotra aminao eto aho ve? Otry! Fa nga ianao tsy hoe miantsena no. Tsy makaiza tsy makaiza aho ka! Ny tena marina tsy hitako izay aleha. Fa, fa tsy miasa izany ianao? Ie. Mba maka aina kely mihitsy. Nefa tsy te hijanona any an-trano. Hay, afaka mijanona eto ianao ka. Nefa eto ange maloto ramose e. Tsy maninona e. Efa niomana tamin'izany koa ange e. Efa nitondra an'ity. Hay e! Avia eto ary ianao e! Mety tsara mihitsy misy an'iny. Ianao ihany no nanoro ahy antoniko. Izany ve? Soa fa mba misy tadidinao ny zavatra teneniko. Tadidiko daholo ka. Betsaka mihitsy ny tadidiko sady nilaiko. Tsara izany. Eo ilay sambosa ry zareo a! 200 ny sambosa, mandrosoa e! Inona izany ny ao anatin'ireny sambosa ireny? Totokena sy tongolo. Hihinana angaha ramose? Fa tena an'i Soazy ve aloha ireo e? Ny tena marina, an'ny namako ireto fa nisy zavatra tsy maintsy nataony dia misolo azy eto aho. Ah, ok ihany raha izany. Saika hitrosa aminao nefa ilay izy kay an'olona dia tsy mety. Fa maninona ary ity ramose Tsinjo? Ohatry ny hoe olona very izany ny fijeriko azy. Henoko te hiresaka izy nefa tsy sahy. Ohatrinona hono ilay sambosa? Tsy henonao akory ilay olona manontany? Oay, 200 madama a! Ao, 200. Ao ianao mba mivarotra e! Sa menatra ianao? Tsy maninona ka! Dia ahoana ny ataoko? Miantsoantso dia mandray vola dia mamono ny sambosa izay vidian'ny olona eo ko. Sady iny eny be safatana, aleo tonga dia tsenaiko. Ao ary e! Sady za misy alehako vetivety fotsiny, any an! Dia aza ela any ianao fa manjary zarery no eto a! Fa iza le mivarotra ao ry Soazy? Ramose. Ramose iza? Ramose Tsinjo e! Nga? Ie. Ataovy sérieux koa e! Fa maninona eo lery io? Tsy mahita leona izy. Ohatry ny mampalahelo ahy indray ity izy. Fa ahoana aloha ny ao e? Niandry teny tamin'ny maraina dia sahabo tamin'ny valo na tamin'ny valo sasany teo. Nivoaka avy any Ramose Tsinjo sy le vehivavy sy le lehilahy namany iray iny. Dia teo nisy tsy azoko kely. Nisy fanamby efatr'andro izany. Dia le vehivavy no vavolombelona. Zay ary le efa nahiko. N'inona io? Nataony ihany izany le loka. Fa loka inona ry Soazy a? Fa angaha miloka koa ny patron anareo? Miloka mihitsy! Aiza? Manao karatra isan'andro ao an-trano ao. Eh! Ary ho very izy. Fa inona hono le loka efatr'andro? Loka hoe tsy mahavita mijanona aty ivelan'ny tranony mandritry ny iray andro hoe Ramose Tsinjo. Ka efatr'andro ange le henoko e! Eny e, nataony efatra izany. Nefa azoko antoka fa fomba angalarana ny fananany fotsiny io. Tena mitombina mihitsy izany. Mody niara-niala izy roalahy dia nisapotina niverina ilay naman-dramose avy eo. Andry kiako ô! Dia ahoana? Niantso tamin'ny telefaonina dia nivoaka avy any ilay vehivavy. Iza moa ny anarany teo? Fa. Fanja ve? Izay mihitsy, Fanja. Nitondra zavatra tamin'ny baoritra lehibe roa. Fa bary mpiambina angaha tsy tao e? Mody nirany e! Tsara ho fantatry ndry aloha fa miaraka izy sy ramose Tsinjo a! Kala tsy mataho-tody iny. Sh! Fa le izy aloha nataony ze eran-dry zareo e! Aleo koa ho faiziny ihany fa mafy loha loatra e! Hum! Ohatran'ny zavatra lafo vidy le izy an! Dia ahoana avy eo? Hoy Raikala hoe ilay valopy rahampitso. Andriamanitra ô! Izay valopy izay no tena zava-doza raha azony ny Valopy inona? Misy ny dossier saro-padin'i ramose Tsinjo. Dia inona no atao ry Bessa a? Io nefa izao tsy hatoky ahy akory raha vao misy resaka hoe namana. Ka aleo izany tohizana ny fanaraha-maso rahampitso e! Fa ny entana efa lasa any aloha tonga dia afoizo a! Eny e! Ny tena ngeza aloha no hovonjena. Bessa a! Le fiara! Maninona le fiara? Ho lasany ao koa io! Kôzy ve? Ary aleo ary aho hisakra kely any mihitsy rahalina dia hita eo e! Mety tsy ho sahy ihany izy aloha hamoaka an'io ao e! Inona no tsy ho sahany eo? Eny ary fa zay no ataoko e! Tamy eo aho rehefa avy eo mangorona entana. Ary ela soazy a! Ka narary be ny kiboko ko! Soa tokony ho any amin'ny dokotera? Ah, ok izao fa afaka ho azy eo io e! Fa sao tokony hody amin'izay ianao? Ho hariva aty mantsy. Za nga mody androany? Fa ahoana? Ka nanao hadalana koa ako. Nanao loka tamin'ny resy hoe mahavita tsy mody an-trano mandritry ny efatr'andro. Dia nataonao ve? Ie. Ka mandreraka ahy ny vava ataony amiko isan'andro dia nataoko. Dia raha tsy vitanao dia ahoana? Dia mandoro 200 aho, miampy ny esoeso teniny isan'andro. Dia ho aiza izany ianao anio alina? Mbola tsy haiko. Za anefa tsy afaka mankany amin'ny hotely fa 2000 fotsiny ny volako aty. Sady tsy sahako bangana. Ndry, mampalahelo ahy ity izy. Io ve hahavita hatory an-dalana indray alina akory? Dia ahoana anefa no atao? Ho entiko any an-trano ve? Dia ahoana hoy ry Neny? Manahoana ianao ramose? Manahoana ô? Hay, izy ramose Mibesa, izy no tompon'ireto sambosa amidy ireto. Namako izy io. Izy kosa ry Besa ny ramose Tsinjo a, mpampiasa ahy. Faly mahafantatra anao ramose a. Za koa torak'izany tompoko. Aleo amidiko amin'izay ry Soazo fa misaotra. Misaotra anao Monsieur Tsinjo a. Za nga moa dia nanao inona fa nipetraka teto fotsiny e. Andao ary ianao ho eny an-trano e. Sa sa tsy mety aminao eny? Ndao ary e. Zao ny aty aminay ramose a. Ary tena tery ny tranonareo a! Atao ahoana ary fa zao ny zava-misiko. Neny koa misy an'ireo taizany ireo moa ireo koa manampy azy amin'ilay izy malemy e. Fa hitako sambatra ry zareo. Sambatra nareo. Fa inona mahatonga anao miteny an'izany? Hita eny amin'ny endrikareo, ny fomba firesakareo, hafa mihitsy ilay ankohonana. Izay aloha dia marina e. Za anie ry Soazy tsy misy afa-tsy za tsony e. Fa ianao manam-bola ko. Ny vola ange tsy mahasambatra ry Soazy e. Fa efa misy an'i Fanja koa anefa. Fa, fa angaha s. Ohatran'ny tsy tia ahy akory iny ko. Henoko hoe miaraka nareo ko. Mba mandeha koa izany resaka izany a! As. Zao ary aho vao mandinika hoe ohatran'ny tsy misy n'inon'inona akory aminay fa resaka fotsiny. Ohatry ny henoko hoe hafahafa izany e! Izany ve? Dia iza izany izao no miandry ny tranonao? Izy ko. Tsy hitako izay olona azo antoka ankoatra azy. Izy sy ny resy izao no tena olona akaiky ahy. Izany ve? Nefa ohatran'ny. Nefa ohatry ny ahoana ry se? Hoe, azafady fa lasalasa ny vavako. Nga moa maninona izany e? Zatra an'ilay fomba firesakay ato an-trano aho. Za koa nge mba ato an-trano e. Ataovy se mihitsy fa aza asiana elanelana e. Fa inona aloha le hafahafa noteneninao teo e? Efa hoe. Notenenin'i se teo ary e. Tsy hitako izay fomba hanazavana azy e. Aa, afaka matory kely ve aloha fa ohatran'ny fanina izany ka. Tsy aleo miandry sakafo? Aa, aleo mihitsy aho aloha hatory dia hita eo e. Ao ary midaboha e. Ao alako ny kiraron'se. Odry, aleo alako ka. Soa azy koa ohatran'ny inona? Ka se faninako, mianjera eo, ao, zay, daboha amin'izay. Dry ity izy e. Hay tokoa moa izany io tsy misy n'iza n'iza intsony. Fa inona ary ity nahafana azy tampoka teo? Sa noana? Aleo aloha rakofana lamba fa tsy. Tantarako omaly. Ohatrizay, ary toa tonga dia nesona. Eto amin'izay izany no tena ahitana ny tena fandehany. Amin'ny firy izao? Amin'ny 7. Ah! I Neny Lendresy fa tamy. Dia iny koa ilay vehivavy fa mivoaka. Ary efa mifampiantso izy izany ah. Iny izany ilay valopy mavo. Dia ahoana ary ny fika e? Raha vao lasany any iny dia ho very le ramose. Hum. Ary maninona moa raha tonga dia pehako e? Aleo rangahy sainao atao fa ze lalany any an. Indry ndre fa lasany an! Oay le ty e! Avelao lahy iny! Aza amelana! Aleo enjehiko am moto fa tsy moto-ko. Matiko lahy androany. Loza ange ry Tsinjo e! Nosamborin'ny polisy hono Beza. Fa naninona? Tsy haiko fa tonga teo ny namany nilaza an'izany. Dia ahoana izany? Sao dia tokony ho any tsika? Ay! Kay fanina! Oay! Fa maninona se? Fanina ry Soazy a! Malemy daholo ny tongotro roa. Aa, aleo aloha maketsy am-pandriana e. Ah, ao. Sao dia hakana dokotera aloha se e? Aa, ok izao aloha fa ndehany be savonjena e. Aa, aleo aloha asaiko hiantsoan'ny ankizy dokotera e. Tsy mandry amin'izany ny saiko. Zay an, vetivety. Besa. Tena taraiky ato ary sazy e. Fa nisy inona ry Besa? Ka hita ndry. Aa. Tonga tany an-tranon'i Ramose Tsinjo le Ndresy dia nivoaka le vehivavy. Inona hoy ndry no nentiny avy any? Le valopy mavomavo. Le nisy soratra hoe saro-pady ve? Ie! Andriak'aky o! Izy nanolotra an'le valopy indrindra tonga dia nifaohako dia nirifatra. Aa! Dia ahoana? Dia lasa, lasa. Kay le tsy manjary mitondra moto fa tsy hitako. Nenjehany aho, tonga dia nisamboriny tamin'ny akanjoko. Matiko elah hoy lery. Andeha ho darohany akanjo nisy polisy teo. Fa misy inona hoy izy? Mpangalatra ity Rasefa ho lendresin-doza. Gaga le polisy. Kay polisy mahafantatra ahy. Hay kosako an! Polisy kama no betsaka ato e! Raha tsy izany ve afaka nampiantso an-dry e? Koa tsy notantaraina azy daholo ny zava-drehetra? Efa hainy manomboka ny hatramin'ny zetra fa tsy misy porofo hoy izy. Dia sarotra ny raharaha. Ilay tompon-trano rahateo tsy ao. Fa manina ialahy mbola notazonina? Ka ny marina misy porofo dia hoe nangalatra nanao sinto-mahery. Hay tokoa moa. Ary nankaiza Ramose Tsinjo? Izy ary fanina be saika any an-kapoka tamin'ny tany tompoko. Aiza? Efa hatry ny omaly hariva. Aiaiaiaiaiaiai. Zany ve tsy nampisaviany tao? Vonjeo aloha zany ka. Dia elah ahoana? Vonjeo aloha zany fa tafavoaka ato aho rehefa tafavoaka izy e! Ary ny sakafo? Iza no anaty-kanina ho an'lah eo? Tsy taitry ndry e! Efa hoe akamako daholo ny polisy ato. Olona mpividy zavatra eo amiko no betsaka ato. Izay mifanerasera amin'i Besa tsy mahafoy azy. Zalahy ihany no manatinatitra ato. Hay e, zay ary fa misaotra e. Courage ndry. Allô? Allô, Fanja, efa heno ry ny vaovao? Vaovao inona? Maty hono Tsinjo. Ah, Tsinjo iza? Tsinjoko Tsinjo iza indray e? Ko tsy loza? Zany ve dia loza e? Vao maika mety. Mizotra amin'ny lalany tsara ny paika rehetra. Miomàna fa antsika ny harem-be. Zany koa ve dia mahafaly? Fa nga ndry ity tia azy indray e? Fa na izany aza. Eny e, tsy olana izany. Dia ahoana izany ny tohiny? Tonga dia velezina ny vy dieny mafana ko. Aleo fa ho any amin'ilay juge akama dia karakaraina ny zavatra rehetra. Eny ary e! Dia mba ilazao vaovao aho an! Mino ve se fa ho any an-trano any le ndresy iny? Ho tonga izy satria manantena fa ho tompon'ny trano. Dia ahoana ny atao? Ho any koa tsika fa hakany amin'ny manam-pahefana aloha. Efa afaka mitsangana angaha se io izao? Efa tsy maninona intsony aho ka. Hay, ndao ary e! Fa za zao tsy manana frais-ko. Say ise ko! Ndao fa misy aty e! Antsika ny tanàna ry Kalafantsa a! Nandaitra ny tetika rehetra. Vao maika koa moa hoe maty ilay tsinjon-doza iny. Za ange mba gaga hoe nalahelo azy ndry e! Aa ka mbola tampoka loatra tamiko kosa e! Dia ahoana aloha ny atao e? Ho any amin'ilay juge rahampitso e! Ary aleo aloha jerena daholo ny taratasy ato hoe. Moramora ihany mandrovitra an'iny sao voarovitra hatramin'ny ao anatiny an! Fa, Vanja, aiza ny taratasy? Tsy azoko. Zaza ho tiana gisa a! Fa nga tsy izy ireo e? Nafeninao aiza le taratasy ry Fanja? Matiko eto ianao a! Tsy nanafina an'izany ary ndresy a! Sao dia ianao kosa ary no nanolo azy tao? Za ndray no endrikendrehan'ity! Hay! Fa inona ary ity mahazo anao ry ndresy a? Hay! Marary ary ndresy a! Tsy nanokatra an'iny akory aho za! Mpanaikitra ity! Mbola aiza na aiza nikala mpamadika ity? Aiza hoa ny taratasy? Fanja! Fanja! Oay! Fa to, to, to tsy mihetsika intsony ity? Tsinjo! Fa nga. Tsy maty ah! Tsy tanteraka ny fanirian'lah e! Tsy maty aho! Ary ahoana io olona midaboka amin'ny tany io? Fanjo e! Io no atidoha nikotrika ny zava-drehetra. Izy no naka ny dossier an'i Lalitsy e! Izay no namonoako azy io. Any aminy ny taratasy. Toa le valopy mavo be ty. Le izy mihitsy. Aiza ny tato anatiny? Ka zany hoa. Any amin'ny kalan'io. Tsy any aminy izany e. Tsisy fantatry ndry ny amin'izany e. Izy no naka an'ilay izy dia rehefa nosokafanay teto dia ireo no tao anatiny. Aty amiko ilay izy ramose Tsinjo a. Miala tsiny amin'i se aloha fa tsy maintsy nalaiko ilay izy. Efa nampoiziko mantsy izao zavatra rehetra izao dia nalaiko an-tsokosoko tao ilay izy dia nosoloiko taratasy hafa. Ah! Soa ihany izany. Oay le ty e! Novonoiko tamin'ny tsisy dikany izany Fanja! Nefa dia olona tia anao? Raha tsy tia anao ve hanao sorona ny tenany hanaiky izay rehetra nampanaovinao azy moa? Fa ahoana izany ry Soazy a? Hazavao kely hoe le resaka ho farany teo o! Andraso fa mbola ho tantaraiko anse. Io ry ingahy polisy a! Ataovy ny asanareo! Kay ve izany ry se no tena fandehany e? Misaotra be dia be anse aho fa raha tsy se izany dia asa angamba no nahazo ahy. Izao vao hitako eto hoe misy zavatra be dia be tsy ato, hatramin'ny télé aza. Tena tsy hilokaloka izany intsony aho. Marina e! Mba izany fotsiny azako. Hum, reto ny taratasinao. Misaotra. Dry, fa angaha misy tsy ampy? Ah, an ka. Hay moa misy an'ity valopy kely mihidy ity e! Ie, nisy valopy kely mihidy iny niaraka taminy tao, fa tonga dia niaraka nafindrako daholo. Valopy misy taratasy nosoratan'i Dada izy ity, hoe tsy sokafana raha tsy maty izy, dia hadino tato. Izany ve? Ma, maninona? Kay ve se zanak'i Dada e? Misy inona ry se? Kay ve se zanak'i Dada e? An? Tsy azoko. Io vakio e! An? Dia tsara ho fantatrao ry Tsinjo fa zanako i Rasoanirina Françoise na Soazy. Ary rahatrizay tsy eo aho dia omeko azy ny 50 isan-jaton'ny zavatra rehetra ao amin'ny orinasa, fa ny eto an-tanànantsika dia ianao no masi-mandidy amin'izay hanaovana azy. An! Kay ve izany e! Kay se nanavotra ny orinasan'i se ihany. Mpianadahy zany tsika se. Tsy irery ihany aho zany fa mbola misy an'i se. Andraso aloha. Dia, dia tsy mampanina an'i se ve zany? Ny inona? Za ange zany zana-drafin'ny renin'i se e! Tsy hitako izay olana amin'izany aloha e. An-dry zareo olon-dehibe izany fa tsy antsika. Sady za ange ramose Tsinjo. Ramose nga? Tsinjo ary e! Hay, se koa izany. Za hoa tsy tsy mahay an'izany mitantana orinasa izany. Kilasy fahafiry ndry no nijanona farany? Manana bac ihany aho aloha e! Mianatra ndry izany. Ka. Tsy misy ka. Ary neny ahoana? Mifindra aty izy ko. Ary be sa namako? Aleo fa hitantsika ny hanaovana azy fa alefa tsikelikely daholo izany e. Ka. Oroso azy a! Aza mafy loha. Gasy tia tantara gasy. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Loka farany.